zany ny pointeur ery de zany milieu de tonal no tireur mitondra anao any mifandresena ny fametrahana tanjony eo amin'ny fiainana sy ny eo amin'ny taranja ankavizinao ny atomboko zany tany morondava mbola bandibandikely teo amin'ny folo taona de efa nanomboka ny lalao volona ity indray moa zany bandikely avy any Brickville fa mipetraka teo lehibe tao Tamatavy de ity indray bandikely avy any Meritsy Atosika izy telo taona stapany teo izy nanomboka nitsy amin'ny sehatra ny Matianina za zany nanao ny boly io ny objectif ako dia anao zany hoe mba anao zany hoe championnat du monde zany mba ho rearehanyny firenena soaranay ny club zany nampitambatra anay travail personnel zany le izy de ohatran'izany koa ny anzareo mitifitra mitravail manao série de tir mianazy zao de manao sady mampiaraka sady mitifitra izy no miana mitravail point satria izy miapovoany mila passepartout anatin'ny hoe tapakandro manontolo manao série de tir fotsiny manao série de point de ny après-midi manao partie kely ilana tanana souple aloha le izy poignenao zany mila souple tsara refa manao bola zay le ilanany kotra travail koa anao mitravail aty amin'ny tongotra aty ambany satria iny koa zany ilana an'la résistance miankina amin'ny fahasalamana eo amin'ny fahitana indrindraindrindra no ahazona ny fandrezena io zany raha ohatra ka tena hoe mieritreritra nanao karierina internationaly hoe matianina amina petanky zany mila ovana ny toetsaina mila manaraka discipline ianao raha te ho lasa lavitra amina petanky de tokony ametena zany ianao hoe mba tsy mandehandeha tsy mivoaka alina mandrapatapitsy le deux journa compétition tsy mivoaka mihitsy aloha matory aloha ianao ohatrohatran'zany ny maso manko nijery iny zany ahitanao n'le zavatra rehetra ho presi hoe eto ny totona na ny cible io tsy hitanao raha ohatra ka tsy ampitoromaso ianao reraka juste kotrana fotsiny zany no iarahana fa ny anay zany ny cohésion efa mipetraka